Atolotry ny Radio Madagasikara ho anao izao. Tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe Latsan'ny fitia. Nosoratan'i Fanomezantsoa Mendriky ny Avo. Ireo mpilalao, Faly, miaraka amin'i Nicole, Louise, Tiana, Daniela. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Ary taraiky ndry izany androany e? Chérie, mandreraka mihitsy ny tao am-piasana. Ndry, fa nisy inona akia? Tsy maintsy mandeha tournée miaraka amin'ny lehibenay hono aho fa tsy hita ny zanak'ilay mpiasa tokony handeha dia izaho no hisolo azy. Tena mahasorena tsa. Ka tsy fidiny ho azy kosa ange raha izany e! Za nga moa manome tsiny an'le mpiasa e! Fa le sefonay mihitsy no tsy azoko, mbola misy mpiasa iray miandry tour aorianan'le iray tsy nandeha io izay vao anjarako, dia tokony ho izy no nalefany fa tsy za. Lazainy fa za hono ny azony antoka kokoa fa hahavita an'le asa any. Tsara kosa anie akia izany e! Atokisana izany ry, capable tsara mihitsy. Ka za mihitsy no tsy te handeha hi-voyage amin'izao e! Dry, fa maninona? Ohatry ny mahatsiaro reradreraka izany aho. Ka sao dia hijanona tokoa ary raha izany e? Sa hamonjy dokotera? Na za koa aza manko nahatsapa fiovana taminao. Ohatran'ny lasa kamokamo sy malaiko-homana izany ko. Ary sao dia mba bevoka kosa ary ialahy ty ko? Reraka fotsiny angamba ka. Hum, dia rahoviana izany ry no handeha? Rafakapitso. Dry, sabotsy ange ity izany e! Ie. Rahampitso sy amin'ny sabotsy mbola manao formation kely amin'ilay projet ho tanterahana any dia sabotsy alina izay manainga. Dia hanao inona any amin'ny andro alahady izany ianao e? Fa aiza moa ilay toerana? Any Mahajanga re a! Mbola mila fandaminana be hono ny any nefa alatsinainy ny fotoana efa nifanomezana amin'ireo mpiara-miombon'antoka. Tokony efa tamin'ity herinandro ity zareo no nandeha fa nisy an'izay olana izay. Kanjo moa tsy voavaha foana hatramin'izao ko. Hum. Ohatran'ny tsy ampy fahamatorana koa nge izany lehibe anareo izany e. Rehefa hita fa nanan'olana le olona, maninona raha tonga dia niomana mialoha? Ka toa ilay mpiasa tokony handeha io mihitsy no nampisavoritaka ny zavatra rehetra ko. Lazainy fa hoe efa hita ilay zanany dia avy eo tsy hita indray. Tsy hay intsony izay marina e. Hum. Henjana koa izany ko. Hum. Courage akia izany chérie a. Bonjour elah. Bonjour. Fa inona ity manaitra vao maraina ity e? Vao maraina? Efa misivy ange izao ry Hery e! Za zao nihevitra hoe efa any am-piangonana nareo dia nanandrana niantso aho. Dia naninona zao omaly no tsy hita akory nefa nilaza handalo aty? Azafady re e! Mbola nanatitra ny entana eny Tsoa dia tsy tratrako intsony. Ah! Entana? Angaha nisaraka nareo? Fa ianao ve ry Mira na adala? Lasa nandeha tournée omaly hariva izy. Hum, mba hafahafa koa izany e! Nandeha alina izany e? Dia maninona? Izay ange ianao vao mahafantatra ny fisian'ny voyage amin'ny alina ka. Hay! Elah kosa letsy mba kizitina ka! Ka ianao mihitsy no tsy azoko ko. Dia elah rery izany no ao? Fa tokony hisy an'iza kosa indray moa e? Dia inona izany ilay maha kizitina e? Sa nilaozan'i madama dia nangatsiaka rery tao ny malalako? Avelao hatory raha nirebireby fotsiny ny antsoinao eo e. Ok ary e. Tafandria mandry elah. Entrée libre zany. Fotoana izao hiainana an'izany atao hoe vadin'i Hery izany. Araraoty ry kalamirana fa tsy hisy impiry ny toy izao ah. Allô? Allô? Bonjour akia, salama tsara? Eny akia, efa hanainga afaka minitra vitsivitsy aho io izao an! Izany ve? Efa tsy andriko mihitsy akia izay hihaonana ka! Rahampitso izany ndry no tonga? Ie, tokony ao any amin'ny amin'ny 10 any any no tonga. Mihaona tsika sy ndry rehefa tonga any an! Ao akia fa tsenaiko mihitsy ndry a! Za koa nge nijanona indray e! Nisy fiovana tapaka dia andalana hody a io. Zany? Hum. Sady tsy tsara ho an-dry vao mitoe-jaza eo koa nge ke zany mi-voyage zany ry kala Henintsoa e! Ka zay mantsy! Sady toa tsy foko ilaozana ela zany akia ny vadiko ka! Tena tsy te handeha tournée zany tsony mihitsy aho. Lasa tsy masaraka ndray an! Dia gaga akia ko! Efa mandeha akia ny fiantsoana fa ilaozako aloha ndry a! Dia rapitso zany a! Rapitso tsika sy ndry mihaona! Ieny akia, tongava soa ki piso a! Tsy adinondry voan-dalana a! Efa ao ny akanjo kely miloko raozy raozy kely akia ry kala a! Dia tadiavin-dry ho sarim-bavy moa izany ny zanako ralakeliny ao? Vavy akia io a! Ho hitan-dry eo ange e! Eny ho ahy e! Nareo moa no nanamboatra azy ko! Zay akia fa mazotoa ndry a! Rapitso! Dry, mba iza koa ary izany? Mirana, fa inona no ataonao aty e? Dry, fa inona ny olana e? Sa efa misy olon-kafa nampidirinao ato? Aa, tsy mifanaraka amin'izao mihitsy tsika ry Mirana a! Raha misy havana mandalo tampoka amin'izao dia ahoana? Io indray ilay be fanahiana be. Tso. Ka hampandroso ve ianao sa tsia e? Ssss, midira ary e! Oay, ary inona ireto nentinao ireto? Ireto ve? Fanalana hamohamo. Oay marina to. Fa angaha koa efa lasa mpisotro mihitsy ianao ity ry Mirana? Ay, ianao koa. Androany fotsiny lesy a. Mba araraotina ange ny toy izao e. Mba miaraka manala azy kely tsika. Fa tsika ahoana e? F'ianao ity ve efa lasa adala mihitsy ry Mirana? Io indray elah. Tavoahangy telo ve letsy dia asiana olana be a! Sady efa misy tsakitsaky nentiko koa reto. Io, tairo rangaha a! Dia ty ny an'lah. Ah, tsy hisotro an'io aho ah! Inona ary ty e! Fa iza anefa no hibedy an'lah eo e? Elah ve letsy ty mba leo an'le fiainana monotone be a! Mba ilaina anie le manala azy kely e! Ohatran'ny marina ihany aloha izany a! Aleo marina ary angamba hanala azy kely e! Zay mihitsy, zay no tokony ataon'lah. Dia aleo aloha asiana mozika kely aloha e! Sa ahoana? Hum, mety ka! Ohatray! Toa efa ritran'lah sahady le tavoahangy iray. Ka ndry koa nge mba mitondra ihany dia tavoahangy kely ve? Aiza moa no haminaniako hoe Obélix be ohatran'izao ialahy rehefa misotro e? Mirana, Mirana, avia ndry aty omeko oroka mamy be. Odry, angaha nahazo sahady ry Tony e? Nahazo fitiavana be akia, avia hoa. Dry. Ary ato an-trano kay izany hira mandeha mafy izany e? Tsy ho henon'i Hery mihitsy ity sonnerie ity raha izao fa andraso intsony e. Le ety e, tsy mandray mihitsy izy. Hum, eo moa aty amiko kay misy lakileko. Oadray, ny trano koa ity hidiana nefa andro atoandro be ity. Ny hira alefa mafy be, tsy azoko mihitsy. Andry kako, mikorontana be koa nge ato izany e! Dry, fa tsy akanjon'i Hery ve tony miparitaka amin'ny tany tony? Ary toa misy akanjom-behivavy nge ity iray ity izany e! Ahoana koa ary izao? Ary aiza koa izay olona ato e? Sa ve any amin'ny efitra fatoriana? Hum, aleo aloha vonoina mihitsy ity radio ity ka. Andriamanitro ô! I Hery? Oay, i Henintsoa, i Henintsoa fa. Lehilahy tsy vanona ianao! Kay! Tsy vanona ianao! Mifona akia, mifona marina e. Hay tena mpanadala ny vadiko aty androany. Mipetraha tsara ianao madama a! Tandremo kely tsy hikasikasi-tanana ahy eo. Ny vadinao nalanao ny fonao fa izy nitondra ahy tato. Ha! Ndry tratrako aty an-tranoko indray mbola may vava? Fa inona mihitsy no tadiavin-dry e? Ha? Kay! Maty aho! Vonjeo ary Hery a! Henintsoa, Henintsoa, avelao re izy e! Mbay ianao e! Avelao izy hoa! Mbola sahanao ihany koa miaro azy? Aa, tsy miaro azy ange fa sao dia hanao tao foana eo ianao e! Inona andrarahiko an'izany na maty any daholo koa ary nareo? Tena tezitra mafy ity. Dia inona no ataoko? Sa hitsoaka? Hum, hitako ny hevitra. Izao mbola variana mifamaly amin'i Hery izao dia tonga dia darohako amin'ity tavoahangy ity. Ah, mitonia aloha ianao ry Antsoa. Ao fa hazavaiko anao daholo ny zava-drehetra e. N'inona? Izay rehetra efa nataonareo dia sahanao ve ry Hery a? An? Amin'izay ato an-tranoko mihitsy, tsy vanona ianao! Tsy vanona ianao e! Ay! Ay! Marary izany Nenitsoa a! Ary izao ry Hery a! Ho hitanao kely! Inona ity? Ay! Oay! Loza marina! Henintsoa a! Henintsoa! Fa inona ity nataonao ity ry Mirana a? An? Ka raha tsy izay io tsy hangina mihitsy ka! Natolotry ny Radio Madagasikara ho anao teo. Tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe Latsan'ny fitia. Nosoratan'i Fanomezantsoa Mendrikiniavo. Ireo mpilalao, Faly, niaraka tamin'i Nicole, Louise, Tiana, Daniela. Mpanatontosa, Alain Rabemanantsoa. Mpandray feo, Lova Tolotra Andriamanana. Mbola hitohy.